Tena mahatsiaro mihitsy akia izany. Mahatsiaro ny anay kely ako hoe raha teo izy izao an, nankaiza izy? Fa raha teo izy izao nisy namorona tantara vaovao. Jerevana aloha fa sao dia mba zavatra miankina aman'aina ry Box fa zay ange ny tadiavin'i Andriamanitra eo e. Shh! Neny by ve se fa tsy. Iny ange izao variana ny zavatra tsisy dikany e, variana amin'ny facebook fotsiny iny, resaka vente en ligne ireny foana ny ataony, fa zavatra tsisy dikany ary ireny no vidiany, ireny no mamaika azy. Inona aloha ity mahazo an'lah ty? Fa de ohatran'ny miteny irery no ohatran'ny lasa saina be zany. Mbola le tamin'ny maraina ihany ve? Tamin'ny maraina? Io ka, le détective nitady an'lah iny ka. Tsy elah mihitsy moa no tena tadiaviny iny teo? Hay, hay, tena iny e. Mety izay lesy e, tena mety izay. Haiko tsara izany nanatrika an'izany aho, fantatro izany. Haiko hamaivaninao ary ilay izy hoe tsy maninona na i Bolida ary no tiany. Fa i, fa i anay fofombadiny izany tsy misy dikany e. Justement fofombadiny, fofombadiny fa aiza? Ataovy, ataovy Toky a, ataovy izay point sans fiarahan'lisany fotsiny, izay no zavatra angatahako. Hoy lesy fa ezahana zany e. Aa ka! Tsy hoe miezaka elah fa tena point sur lesy e! Manaova elah maximum, ataovy izay hampiaraka lisany, ataovy izay hababoany ny fony amlah. Mba fangatahana lesy nah zay Toky a! Tena fangatahako amlah zay. Dia ahoana moa izany tsy nahita ny nandehanany mihitsy izany ilay hoe Toky? Tena tsy nahita hono izy, sady zareo hono tsy dia niresaka firy ange e! Fa vita ny nataon'ilay Toky, izany hoe fisotroany dia lasa izy. Ary angaha toa tsy manao bonjour e? Bonjour e! Hatrizay, fa manina ianao toa miavonavona be? Tena narindry tanteraka mihitsy izany ianay! Amin'ny maha renin'i anay anah no ihatongavako aty io. Hum, nanomboka oviana koa moa ty ianao no lasa hoe renin'i anay? Tsy eo i anay dia vao hoe zay vao lasa renin'i anay amin'izay e! Tsy zo anao mihitsy Ialisoa a! Ny hiteny any an'ny lohany na hananatra anazy a hoe tsy tokony hiaraka amin'ny bolida na tsia. En plus n'izay, mitonatonana aty an-tranoko anao ny tsy fahaizanao miaina sy ny tsy fahalalanao fomba. Normal ve zany? Asa le tadiavinao ve? Zay zao zany ny fombanareo mpanakarena itony e! Hein? F'inona indray ny zavatra tsy nety nataoko e? Inona indray ny zavatra hoe manirikiry anao hoe nataoko? Fa nareo zany rehefa manoroka sipa dia ohatry ny hoe manorokoroka tany fotsiny fa tsy hoe fa tonga dia tsy rarahina fa ohatry ny hoe vitavita ho azy any fotsiny e! Hay ve iny e? Hay ve iny? Fa sao dia averinao fa minorokoroka fatifatany fotsiny ary aho? Tsy tena tsy tokony hanao an'ireny mihitsiny aho, tsy tokony nanoroka anao akoriny ary aho, fa tsy azoko ange e, tsy azoko inona ny antony nahatonga anao nanao an'ireny. Dia vita izay fotsiny izany hoe diso ianao dia dia avela amin'izao fotsiny izany e. Sady doroka fotsiny ange iny e, tsisy lela akoriny. Oroka fotsiny e? Fa sao dia averinao fa natokako anao ary iny orokako voalohany iny. An? Iny ve no noroko voalohany? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mieritreritra ny tena ho iza mihitsy koa iny e! Tsy inona. Merci bien. Dia izay koa ndry dia saika niaritra anazy teo fotsiny raha tsy teo aho. Ka izy ange taty e! Vadin'i tonton James, mamany anay. Ka ahoana no mamoa ny hamarifo anazy amin'izany a? Rehefa tsy mahay mitoerana ohatr'ireny izy dia atoro azy. Ny olona ohatr'ireny anie aloha tsy maintsy ampisehoana anazy foana hoe aiza no tena toerana tokony hisy anazy e! Raha tsy izany mety hiditra fiainan'olona foana. Soa fa teo maman. Merci beaucoup maman a. Fa maman nge heveriko fa hoe tsy tian'i maman ilay za miaraka amin'i Bolida e. Aoka aloha hazava a! Petraho io. Tsy hoe akory hoe mi-defendre an-dry sy miaro ny fiarahanareo sy Bolida dia dikan'izany hoe mitovy hevitra amin'i Papa. Tsy izany mihitsy. Tsy dia tian-dry io. Ka maman teo niteny hoe izay tiako io. Eny e, ekeko hoe tena izay ary no nanolo-kevitra an'i Papa aho hoe izay tian-dry ilay izy, choix-ndry ilay izy. Fa tsy midika izany hoe ekeko ny fiarahanareo. Zavatra roa tsy mitovy mihitsy izany. Ary mbola averiko amin-dry foana ry loha a! Erreur be an-dry hoa fiarahana, erreur be hoa fiarahan-dry amin'i Bolida. Dia nefa nareo sy papa dia niady tamiko mihitsy hoe izy no tian-dry. Dia manaiky ny choix-ndry aho zany, manaiky ny safidin-dry aho zany. Fa tsy midika izany hoe ekeko ilay izy. Mazava amin-dry ve aloha izay? Ok maman a! Mazava. Sady Bolida koa nge efa niteny foana e! Fa maka fotoana tsara izay fa tsy maimaika. Tsy maimaika? Tsy maimaika? Ndry aloha Dimitri izay miara-mandry tato an-tranoko tsy maimaika. Sady hihoatra noho ny tamin'ny anay mihitsy ary. Eo vao hoe tsy maimaika, tsy maimaika. Ho hitako eo izany. Tena heveriko fa tsy ho vita lesy ny tandroany iny le. Fa nga lah tena reraka be mihitsy e. Ty raha toky e. Reny kandra be nataontsika sy ialahy reny ve lesy? Ve lah nga ty tsy reraka? Eny e, tsy nandreraka ihany aloha fa tsy. Ihany? Kay! Mafy koa lesy ialahy zany le. Za nefa anie zany tena tena marary anah daholo ny vanin-toloko iray manontolo. Fa tena mbola tsy zatra foana ve ialahy hatramin'izao e? Izy ange lesy tsy resaka an'izany loatra anie. Fa asa be ataontsika sy ilay isan'andro isan'andro ireny ve lesy? Rehefa ela nesy ny ela ny ela dia zatra ihany lahy. Za koa ange ohatran'ilahy zany tamin'ny voalohany e. Tena tsisy asa vitako mihitsy na ny kely ary. Aiza izy zany, aiza izy zany, aiza izy zany izy roalahy? Ah sefo? Fa misy inona? Teo anao boss. Ka tsy hitako izay mampitaitaitra an'i lisany eo ka. Ny azy efa vita ny andro zoma hariva ko. Ny an'i Ratoky aloha tsy haiko i sefo fa tena za tena mbola tsy zatra mahita anareo le midina aty amin'ny dortoir aty mihitsy zay no tonga dia taitra be teo. Ny anah koa ary ohatr'izany ko. Ohatran'ny hoe tsy mahazatra zany mahita an'i boss mankao aty amin'ny dortoir. Tsy izany lesy fa andeha hody ahako dia mba nandalo kely taty amin'ny lisany taty fotsiny aho. Tsy indray mba sotrosotro kely any an-trano any ahako dia saika hanontany aho sao dia mba misy mazoto hiaraka amiko nareo mitsam dia mba misotrosotro kely any tsika. Ohatran'ny mety kosa izany an! Dia aiza ry sefo? Any an-tranoko, aiza indray ary amiko. Any tsika telo mitsam miaraka dia sady tsika koa ange ekipa solide e. Mety amiko aloha izany e, sao nareo toky? Ianao misy ohatr'izany indray ve? Donc raikitra ary izany ka. Tena izany ka. Mety izany ve? Ndao ary ka. Tena farako isany e. Bonsoir maman. Tonga ianao ry Koto. Za eto efa mitaintaina efa tsindrin-daona mihitsy ny ahako. Ahoana? Nahita ilay détective ve ianao? Tena nifankahita mihitsy izay. Ein, dia ahoana ary? Hitany hono ilay toky e! Eny e, tantarao tohizo fa inona ary ity mijijirika fotsiny ity e? Ka tsisy tohiny re ry mama fa zay fotsiny a! Misy tohiny ve tsy ho teneniko anao teo e? Ka zay nge no anontaniako anao e! Hoe dia tsy niaraka mihitsy ve ry zareo? An? Tsy fantatra hoe lasa aiza? Ka zany teneniko anao zany, niaraka zareo, dia niaraka nisotrosotro fa dia avy eo dia samy nanana ny lalany alehany. Dia ahoana indray izany izao? Tsisy tohiny intsony? Ka tena manahy mihitsy ary mama, zany no mampanahy anahy io. Ah! Inona re ity tantara tsy misy tsy mety misy fiafarany ity e? Ka zany indrindra hoa tena za manahy hoe tena inona, very, very ny saiko iray manontolo, tsy hitako, tsy hitako intsony izay atao, hoe inona indray izany izao ny zavatra atao, inona ny piste azo arahana, tena kivy ah, kivy tanteraka ah. Aleo sa hiakatra any ambony aloha mama. Eny ary e, nga koa mbola misy olona? Odry, fa lasa aiza daholo ny olona? Aiza no ahalalana izay programme ny vadinao? Ianao ary vadiny tsy mahalala an'izany. Eny ah. Nahoana akia Nenikely e? Na vaovao an-dry e? Tena misy mihitsy vatra. Tena misy mihitsy. Tantarao anah aloha e. Misy bandy tiako izao ato vatra. Fantatr'i Vatra moa Bolida? Bolida? Bolida. Bolida naman'i anay ve izany e? Ie, Landis Bolida e! Ah! Manao akia Landis Bolida any marina? I Andy io tsy haiko hoe manao inona. Fa Bolida izao no tena manaonao foana mihitsy. Fa ahoana? Aiza ve ry vatra? Miaraka ange Bolida sy Louane e! Miaraka? Louane? Fa Louane izany ve tsy ilay fiancé an'i Anay? Ino hoa, ka izany mihitsy no tena mahakamo amin'ilay izy. Rehefa ratsy Anay an, dia soloiny amin'i Bolida indray. Dia tsy azo. Dia inona ny olan-dry amin'izany? Za ve dia tsy azo mitady hivarotra e! Eritrereto tsara aloha hoe ahoana. Asa aloha eritreretiko hoe inona moa izany no tsy itiavan-dry an'izany? Sa satria ve ndry te hiaraka amin'i Bolida? Ie ka za mihitsy. Sady efa ela. Izany an! Dia nefa lasa lohanina indray no niaraka taminy? Tena makamo mihitsy ny varotra a! Sady ohatran'ny hoe za irery anie no tonga saina hoe tokony haverina amin'izay ianay e! An! Haverina mody ve? Ie tokony haverina amin'izay ianay. Raha miverina izao ihany dia tsisy an'izany problème rehetra rehetra izany. Tonga dia milamina. Ohatran'ny tsy sûr amin'izany aho an! Ka tsy azo mivarotra ve izany e? Raha mody ianay an, dia miverina miaraka izy sy Louane. Dia za amin'izay afaka miaraka amin'i Bolida. Za anie mahita anefa hoe ohatran'ny tsy tian'i Bolida ndry e. Hum, tsy tian'i Bolida ve za? Ka tiany ary ve ndry tsy tokony ndry no niarahana efa ela be? Mba ratsy koa izany ny varotra ka. Dia ny dikan'izany ve izany dia tsy afaka hiaraka mihitsy izay? Tsy haiko, hatreto aloha. Ka manahy kosa. Aleo koa andeha amin'izay ry tady hivarotra. Dia sady ve ndry e? Vao ampidiriko izy zao. Fa dia efa mitady anah. Lanio aloha ny jus an-dry. Jereo tsy mihetsika akory ilay izy. Audio. Mianto. Ary manao inona aty ndry? Maman ary maman koa ary manao inona aty? Manao inona aty ky ry vatra? Fa tsy efa niteny an-dry ve aho e, samy manana ny lerany nareo tonga aty, fa dia aty mihitsy angamba ny andro toeranareo. Dia inona izany ny ataon-dry aty an? Inona indray izao ny olan-dry? Aa, mipetrapetraha mihitsy aloha nareo ka, na nareo handeha, handeha nareo sa hipetraka aloha dia miresaka fa hafahafa be ilay manalokaloka be. Izany hoa? Inona indray izao ny olan-dry io? Mais maman koa, fa nga koa moa tsy maintsy hoe misy olana foana koa e? Inona fotsiny izany nataon'io taty ry vahatra? Secret professionnel akia izany e! Hum! Secret professionnel ahoana koa e? Tandria ohatra le makany amin'ny docteur psychologue ireny, tsy azon'ny dokotera tantaraina amin'ny marary hafa mihitsy indrindra indrindra hoe marary hafa ny secret an'ny marary tonga teo alohany. Ohatran'le ohatran'le any amin'ny opera ve? Uhum. Mtch! Inona izany tian-dry ho lazaina? Tian-dry ho lazaina izany hoe za izany ilay marary hafa? Aa tsy marary ndry. Mila sofina mihaino fotsiny ndry evitena amin'le le miteny irery. Aza makamo eo koa ky ndry ry vatra. Andao miandy hody rehefa samy tsisy hiteny nareo a! Ndao ary sao dia efa aty koa izany maman. Zay fa veloma fandroana zay indray zany ty taty vahatra. Hum! Hatramin'ny oviana indray koa ndry ity miantso hoe taty vahatra? Efa hoe secret professionnel hoa zany fa aza hidikidirana raha ina ary ity. Sh! Ento any koa nenareo e! Dia oviana indray zany ndry no hilaza ny anton-dian-dry taty? Iza le tian-dry ho resahana? Za sa Miando? Ndry ka! Nenay sy Miando ne resaka efa vita ny androany e! Mbola tsy haiko akia. Mbola ho hitako eo ihany. Fa nga koa moa mila maka rendez-vous mihitsy mankaty amin-dry e? Manana ihany ki za. Velomy nareo mianaka ka. Ndao ateriko ary avelany ary maka taxi. Sa misy tomobile ao. Davida, ahoana? Misy inona? Maty nga lahy? Aa! Tsy izany lesy e! Fa misy inona? Noana nga lahy? Raha izay manko dia za koa. Aa! Tsy resaka hoe noana na inona fa momba an'ilay resaka iny lesy e! Resaka inona? Zao ny olona lesy Deadly. Horita, ohatran'ny lasa ihany lesy ny saiko e! Sao dia tokony mba causer-n'ny lany dadany ihany lesy iny iny resaka iny e! Dadan'iza dia resaka inona? Resaka anay lesy izany e! Dia tian'lah ho teneniko an'i tonton James izany? Hum? Ka izay mihitsy ilay tiako tenenina. Hitan'lah, izy ange any izay mba mitady an'i anay koa e! Sa efa hoe naka détective izy e? Ie, tsy haiko aloha ny henoko e! Ka izay anie lesy no mahalasa ny saiko e! Ny dadany ange lesy izany mety efa mitady azy koa any e! Dia hitan'lah, i anay any amin'izay misy azy any. Mety efa mi-souffre e! Mba tsy hilazako an'ilay fiteny iray. Dia hitan'lah, sao dia mba piste azo exploiter-na ihany mantsy. Tsy mino an'izany lesy aho. Raha ohatra ka hoe misy an'izany an, dia tsy maintsy ataony izay ahitana ny anay. Fa na izany na tsy izany ary ange lesy tsy maintsy ho hita foana ny anay na ho ela na ho haingana e. Dia ny tian'lah tenenina izany elah tsy hiteny? Amin'izao aloha ko. Hay, fa rahoviana? Miandry rahoviana izany? Eo dia, mbola tsy amin'izany mihitsy aloha izao ny saiko. Inona e? Fa inona ny ao an-tsain'lah re? Inona izany no ataon'lah izao? Tsy tokony andrasana izany. Ary angaha moa lah tsy noana indray? Noana e, eny e. Inona ary ny azo aroso ao e? Alefaso sasy izay misy any aloha ry Tony. Tsy misy n'inon'inona ao a, sao dia averan'lah fa frigo ary ato le. Raha mahita aho dia ahoana? Hohaniko. Tsisy an'izany fa miaraka mandeha mitady aloha zay vao mihinana fa tsy. Tsy miasa mihitsy ny sain'lah tena marina amin'izany zavatra izany. Ianay a! Fitiavako anao daholo anie no itenenako anao e! Aza manao ohatran'ny bain'ny ihany an! Ndry, mahafinaritra ery ny mahita anareo ah! Maninona indray izay? N'inon'inona ny fiainana, n'inon'inona ny tranga dia mifankatia sy mifanohana foana. Zanako mamiko ange ty ty e! Tena koa ny an-dRadelph aty e! Tsy mba mahalala fomba mihitsy, tokony hoe mba mandondona nareo vao miditra fa tsy tonga dia misosososo fotsiny ohatr'izao. Moramora ianay a! Ma minute. Dia ahoana izay lesy? Merci. Ny amin'ny inona kia? Ianareo koa zany dia mila tanisaina tsirairay daholo daholo mihitsy ny zavatra rehetra rehetra koa vao azonareo e. Aa ka zao ary e, le merci a manta loatra. Tokony mba misy canin zao zany merci zany. Zay ny tiako lazaina e. Fa za tsy manontany hoe itanisao un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Mby câlin. Nareo tokony hividianana mamia zavatra indray rehefa eo za moana be. Za fa niraka an'i Delphine. Zay? Ah. Mamie? Oui? Mby câlin farany aloha. Ndao hody amin'izay ianao. Fa inona koa ty ataon-dry e? Bebe koa izany e! Averiko fa ianay koa bebe. Fa na dia ohatran'ny inona ara ve ty ny fitovizanay mianaka dia ho sahalan'ny anay a? Ka tsy izany fa nahita an'ilay jiron'dry ato aho dia avy eo fa nody anaiko. Efa faly be ery aho. Eh mbola za rery akia no ato. Malahelo be any anay koa ve bebe? Eny akia. Tena tsy tantiko mihitsy ny tsy hahita azy. Za koa anie bebe tena malahelo be anazy mihitsy e. Raha mba teo zao izy an, dia mba nahita vahaolana ho anah. Fa inona koa no tena problème-ndry e? I Lohana sy Bolida ve? Ie zany mihitsy ry bebe a. Tena tsy hitako intsony mihitsy nge ze atao e. Efa niresaka tamin'i Lohana aho, dia efa niresaka tamin'i Bolida koa. Mitovy ange izany tsika izay e! Za koa efa niresaka tamin'i Lohana. Efa nandeha niresaka tamin'i Lohana ve bebe? Dia ahoana hozy izy? Mifankatia hono zareo. Ka izany koa nge valinteny notenenin'i Bolida anah ry bebe e! Dia tsy hisaraka izany ry zareo? Raha ny fahalalako azy aloha, tena tsy manana ny eritreritra ny hisaraka izany mihitsy zareo. Dia na dia bebe aza ve no miteny anazy an'izany dia mbola tsy hisaraka ihany hono izy? Eny e, za no miteny azy an'izany fa rehefa izay ny fanapahan-kevitry zareo tsy afaka manao inona firy aho. Tena tsy andriko mihitsy izany izay hiverenany anay ry bebe ka. Mba marina e. Za koa torak'izany akia. Aa aleo aloha tsika andao aloha tsika hivoaka ka. Fa maninona? Manjary tsy mody ve ianay? Tsisy an'izany akia, tsy zany mihitsy ka. Ndao ary e. Sao dia tsy mety aloha tsika ry Rasifa ato an-trano io ilay fréquence ity aloha. Fa tsy mety ahoana laiza ry Bolina? Sao dia hoe tsy mety amin'ny madamako? Tsy diso an'izany lesy io a! Za koa nge rehefa hariva ny andro dia mba misotrosotro eo aho e! Zarazarako raha mba misy namana ko! Sady raha misotro irery koa nge ndry tena verin'ireny olona fa tena hoe tena tokana be lahy am'zay. Eny e! Rehefa ianao moa miteny hoe mety izany dia mety izany ko! Ity koa lesy zany ohatran'ireny olona be fanahiana be ireny e! An! Tsy be fahiniana izany lesy a! Fa betsaka ihany ny madama hitako hoe tsy mankasitraka loatra aloha ireny fisotroana toaka ohatr'izao izany ny trano dia aleoko manontany any aloha. Tsy ka raha zay mampatahotra an'lah dia mahazo misotra am-pilaminana lesy elah. Ok ary. Arona ry Mbox, ireo daholo angaha ny sakafo nampanaoviko an-dry ve? Ie, fa izy daholo ireo. Ay, ok kia, merci. Merci kia Mbox a. Merci mikarakara. Fa Mbox avy eo tsy afaka mba miaraka aminay eto? Eny tokoa. Maninona moa raha mba miaraka aminay eto ndry rehefa vita ny raharahan-dry ihany e? Le za hisotro nge tsy maninona fa le madama rehefa avy eo mihitsy koa nge lasa misy olana be raha miaraka aminareo aho e. Zay aloha dia marina e. Fa ndry koa nge tsy dia misotrosotro izany e. Fa zao e, ndana aloha alaivo le akoho anaty frigidaire ao dia mba endaso kely aloha. Eo fa atao glace ny anjaran-dry amin'ny sabotsy e. Tandremo ary adino izay glace izay a. Fa sûr amin'izany ve aloha ianao hoe le akoho no alainao? Fa ahoana? Ho inona ny olana Mox? Ka sao dia ilay madama atao laoka ange dia lasa ataonareo tsaky indray e. Tsia, tsisy olana re izany e. Fa nalay fa tsy maninona izany. Eny ary e, asa aloha izany aho hikarakara an'izay. Alefa ry zalahy, aleo aloha ny razana. Ah, aleo aseho fanaovako azy fa io za mandraraka azy feno an'ireo ihany manao service nay. Alefaso mihitsy lesy ny bolida hoe zany ataonao azy zany. Aleo aloha ny razana an. Merci lesy. Ka ty ne ry boss tsy betsy ty tsisy mena razana zany e. Box zany tokony omena an'ity. Tsisy manino e. Alefaso lesy dia zalahy fa hafa. Ok, merci zany. Lasa teny chef a. Mazotoa lesy any. Za koa ohatran'ny mipetaka an'ity ka. Zay vao mazotoa lesy e. Sady hafa mihitsy. Moramora ihany lahy ry toko sao dia mamimamy eo lahy. Sakafo natao tavela mamy. Madama mety mody aloha ihany rehefa avy eo ko. Tsy fantatro ko. Mankany ambadika amin'ny barika fotsiny. Dia ahoana izany ry Bolida? Tratran'ny caméra any ambadiky ny barika. Ah, tokony andraikitra amin'io raha mamimamy eo. Ary tena efa niseho izany film izany e. Alina. be nge zao efa naninona ianao mbola tsy matory tao? Andro papa ka. Maninona za? Efa natory aho. Mitsangana kely maka rano fotsiny aho dia mahita ny jiro ato amin'ny salon mirehitra. Dia maninona no tsy nisotroina tany an-dakozia ny rano fa nentina nandehandeha? Araka izany teneniko an-dry izany. Nitsangana aho, nisotro rano dia nahita dia natahorako fotsiny hoe sao dia tsy voapika ny jiro. Na ihany koa hoe sao dia misy olon-kafa tafiditra ato. Ohatra hoe mpangalatra ve? Ie, ohatra izany. Dia raha tena mpangalatra izany no teo dia inona no nataon'i Papa sy ny ranon'i Papa? Tsy atoroko ny rano aloha izy. Ah, mahita tenenina mihitsy ity Papa ity. Izay aho vao naheno an'izany hoe mpangalatra tsatohana amin'ny rano. Izany aloha eo ihany. Fa ahodin-dry ny fanontaniako teo. Inona aloha mbola tsy mampatory an-dry amin'izao? Hum? Nivadibadika tao ary Papa dia tsy nahita tory aho. Naleoko nankaty. Nieritreritra aho hoe sao dia mba tsy mety ary izao. Sao dia mba hananako tsiny ary. Ny amin'inona izany ry loha? Momba an'i Bolida indray izay? Momba an'azy? Ie, momba anay sy Bolida. Momba anay sy anay raha ohatra ka. Izao no teneniko an-dry a! Zavatra mbola ho avy izany. Zavatra mbola ho avy tsy tsy fantatra akory na hisy na tsy hisy. Izao an! Izay tenenin'ny fon-dry arahana. Fa ny saina indraindray mandiso. Azon-dry izany? Ny fo arahana te hiaraka amin'ny bolida ndry. Dia izy iarahana aloha rehefa izay no safidin'ny fon-dry. Izay koa no tato an-tsaiko. Dia izay fa aza miasa saina izany ve ry Lou dia tsy hampatory e! Izay aloha fiheveran'i maman sao taitra rery eo izy ka mihoraka ao. Tonga dia tondrao ny rano e! Tondrahana ny rano mamanareo? Za, za, za mbola tsy te hamono tena ry Lou a! Hum? Izy no ataoko an'izany, tss, izay aloha fa bonne nuit ndry aloha fa matoria amin'izay, matoria amin'izay. Zay? Papa ô! Oui? Merci beaucoup. Tsy misy tsiny izany e, tsy misy anaovan-dry merci izany an! Fa ndana moa matory. Eny hoa vetivety fotsiny aho dia handeha. Coucou! Papa! Mbola tsy matory foana angaha ny kipiso? Mbola tsy matory aho. Ary papa koa mbola tsy matory? Ka za manao zavatra dia nahita ny jiro mirehitra tao an-trano dia nivily tato amin-dry. Hay ve? Dia efa vita izany izany zavatra nataon'i papa izany e? Oui, efa vita akia. Fa maninona ndry mbola tsy matory foana anao? Tsy izany fa mbola miasa be ho an'ny saiko papa. Dia inona azoko anampiana an-dry ary? Ny amin'inona izany? Vao eo ndry ny tena naha hoe miasa saina be. Dia inona no anampiako an-dry amin'izany fiasan-tsain-dry izany? Ka ilay izy ne papa tsy hitako mihitsy e! Izaho no mampiasa ny saiko eo. Tsy hitako mihitsy hoe atao ahoana ary. Tantarao tsikelikely fotsiny akia. Alefaso hatramin'ny voalohany. Tantarao amin'i papa. Ka raha ho tantaraiko tsirairay eo hatramin'ny voalohany eo ary ve tsy haraina ihany ny andro e? Dia maninona izany raha izay no tian-dry e? Tsy hitako izay problème amin'izany fa vonona hihaino papa. Alefaso raha izay no maf mety dia ataoko, tsy maninona, tsisy olana mihitsy. Alefaso tantarao. Ka le izy koa anie papa tsy hitako be ny any e! Tsy azoko mihitsy izany lohaniny. Fa maninona lohaniny? Fa nataony lohaniny inona ndry? Humm. Fa zany fiancé zany ve moa papa tsy efa hoe kely sisa dia tokony hivady? Humm, zay mihitsy ka. Amin'ny fomba malagasy izany papa dia efa vita vodiondry izany ny lohanina sy anay. Ie, izay mihitsy fa tsy azoko hoe inona moa idiran'ny vodiondrin'i Lohanina sy anay amin'izany ange fa sao dia mba tsy haharaka an'ilay resaky ndry eto any aho. Ka rehefa namana efa vita mariage nge zany zareo. Tsy hitako hoe fa maninona no any no mbola miaraka amin'i Bolita e. Hay izay ilay izy. Fa tsy mba afaka mieritreritra mihitsy ve zany izy amin'izany e? Marina fa hoe mbola tsy eo ianay. Fa maninona izy no tonga dia miaraka amin'olon-kafa ohatr'izany? Tena sarotra be kosa akia izany a! Tena sarotra be mieritreritra an'izany. Izay no tsy azoko mihitsy ny amin'i Roanina. Raha izaho izao no teo amin'ny place-ny an! Raha teo amin'ny place-n'i Roanina dia tsy niaraka tamin'i Bolida ndry? Niaraka tamin'i Bolidako? Miaraka amin'i Bolidaka? Raha ndry no teo amin'ny place-n'i Loana dia niaraka tamin'i Bolida ve ndry? Niaraka izany nareo sy Bolida raha tamin'ny place-n'i Loana ndry? Aa, tsy izany no tiako ho tenenina ka. Tsy izany no tiako ho tenenina papa a! Fa inona no tian-dry tenenina ary e? Raha za zao no teo amin'ny place-n'i Loana dia raisiko ohatran'ny hoe lasa nandeha nanao mission ianay, nanao mission ela be. Izany hoe lasa nandeha nanao mission ela. Tena mission maharitra ela be. Ary ilay izy tsy mission tsy fantatra hoe rahoviana ny hiverina. Izay ange no tena mampasarotra an'ilay izy e. Satria ilay lasa dia handeha mission izany ela be ihany, hiverina sa tsy hiverina, rahoviana. Mainka amin'izay no mampasarotra an'ilay izy. Ka ianay anie tsy maintsy hiverina ihany e. Tena mampitsangoty zavatra mihitsy iny lohany iny ka. Izay no tena mampiasa ny saiko eo. Tena tsy hitako akia izay azoko ambara, tena marina. Tsy hitako izay azoko anampiana an-dry amin'ny resaka resaka izay indray aloha. Satria na papa ary mieritreritra an'izany dia malahelo. Tena marina. Tena aleo za hatory papa a. Hatory sady izany ianao? Ie aleo hatory aho fa rahampitso indray aho miasa saina. Ok ary. Bonne nuit ndry. Bonne nuit papa. Aza dia miasa saina be loatra na dia izany ary an. Bonne nuit zanak'i papa. Manaitra koa ianao ka! Fa taiza foana moa izany ianao ity ry Liliane? Fa taiza foana ahoana e? Hum! Zay le mahavoa an'i gasy zay, fanontaniana mivaly fanontaniana. Taiza hoa? Ma taiza ahoana ary aho? Ohatry? Sao dia heverin-dry fa tsy hitako any ndry mijaikojaiko isan'andro lava izao? Dry. Fa ny olona ve izany ry Delphine tsy mahazo mankany amin'ny WC a? Raha hoe tena avy any amin'ny WC tokoa ianao dia inona no nampijaikojaiko anao ohatran'ireny mpangalatra ireny tato? Ohatry. Fa za zany tokony hitabataba be hoe Delphine a! Delphine a! Ho any amin'ny WC a! Marary saina. Hmm. Dia mampio koa ilay jiro. Odry, fa tsy izay mandrehatra anazy ve no mamono anazy e? Bebe ô! Ô! Ahoana anie izay? Efa matory angaha bebe? Tena efa eo an-dalana mihitsy akia izahay io fa misy inona? Mandroso aloha e! Tsy mety mahita tory mihitsy aho. Fa misy inona e? Bebe ô! Ô! Ahoana hoa? Bebe ô! Averiko indray, ô! Ahoana hoa? Afaka miaraka matory amin'i Bebe ve izaho? Hatory hiaraka amiko? Ka tsy mety mahita tory mihitsiny aho. Efa nankao amin'ny chambre an'i anay aho dia za tsinona rehefa tsy mahita tory dia mankao amin'ny chambre an'i anay. Dia nefany efa tao aho dia tsy mahita tory mihitsiny fa tsy ao izy fa hafa ihany kay ilay misy anazy dia tsy mety mahita tory ihany aho na vao tsy ao izy. Ok zay, tena tsy misy azoko mihitsy ny tenin-dry na dia kely aza. Tsy mahita tory mihitsy hoa za dia nankao amin'ny chambre an'i anay aho satria rehefa tsy mahita tory aho dia miaraka matory aminazy. Avia raha hiaraka hatory amiko dry a! Merci bébé. Fa tonga dia hatory nga tsika? Fa mbola mahita programa indray nga ndry ho ataontsika e? Ieko, mba miresadresaka aloha alohan'ny hahitako tory. Raha ny azoko tsara zany dia zao, izaho hiteny ndry reto ny farany rehefa matory ndry. Miresaka ihany tsika ko, dia raha ohatra hoe matory aho dia fohazin'i bebe indray aho raha ohatra hoe mbola te hiresaka bebe. Fa inona mihitsy no tena tanjona tian-dry hatongavana e? Miaraka miresadresaka eto tsika ko, dia raha ohatra hoe matory indray anie bebe dia fohaziko indray rehefa te hiresaka e. Fa hono ary etsy, tena tsy mahita zavatra mampatory an-dry malaky mihitsy ve ndry ankoatran'izany? Hay! Mahita aho! Hitako tamin'ny boky. Hoe ahoana hono? Hoe rehefa tsy mahita tory hono an, dia mila manisa ondry zato. Ondry? Manisa ondry zato? Ie ondry e! Ondry ve dia tsy fantatr'i Bebe? Mouton, le ompiana eny an-tokotany ireny. Izany hoe ohatran'ny eo an-tokotanintsika izany e? Aa ka, tsy mety ny tokotanintsika fa carreau. Fa hitan'i Bebe le tokotany misy bozabozaka maitso be ireny, eny amin'ireny no tena mety andrasana ondry. Fa ny tena olana be ako anie izany izao, tsika tsy manana ondry na dia iray akory ary e! Dia ahoana izany e? Dia tsika ange tsy afaka hitady ondry na ny asiana azy ara tsisy e! Sady ahoana koa moa izany ny fomba hanirahana an'i Delphine sy Liliane handeha hividy ondry amin'izao alina izao? Aiza no mety ahitana an'izany? Fanontaniana tsara fipetraka izay ndry izay. Fa taiza aloha ny toerana nahitan-dry an'izany e? Aiza? Tany Nazareta aloha no nahitako e! Any an, be olona mpiandry ondry be mihitsiny. Be mpiandry ondry be any. Dia raha alefa any izao Delphine sy Liana dia mety hahita e! Raha amin'ny eritreritr'ndry izany dia hoe alefa any Jerosalema i Delphine sy Liliana handeha haka ondry mba hahitandry hitory. Aa ka! Hay e! Izay izany ko! Alefa any Nazareta hoa ry zareo fa tsy any amin'izany Jerosalema izany. Fa inona indray izao no mampiomehy an'i Bebe eo? Ohatran'ny hitako mihitsy ny Delphine manenjika ny ondry any Jerosalema. Ka raha vao tsy irahana mandeha mividy an'izay any hoe Delphine dia ahoana izany ny fomba ahitako tory e? Tsy mahita tory aho izany. Ok izay e! Izao. Matoria ndry a! Ampiakaro ny lamba dia manisà ndry tanana. Manisa folo. Manisa ratsan-tanana. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo. Mbola tsy mahita tory ihany aho. Dia avereno indray. Iray, roa, telo, efatra, dimy. Oh sery mianto kely. Mahatsikaiky mihitsy re tsy dia tiako. Marina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e, za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love, love, baby, I'm falling in love. Anosafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely, ty kely, ty ty kely, mafatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Mafatifaty kely ty kely, fatifaty kely ty kely, fatifaty kely ty baby. Please, baby, follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia za sa ropiaro aminao, tavelako misy mikitika ianao, za anao, ianao ny anay. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e, za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.